Dia iny ihany koa no hiva-diantsika mipejim-baovao politiky. Manatanteraka atrikasa ho fakan-kevitra mikasika indrindra ny fomba fifampitondrana mandritra ny fotoam-pividianana. Ireo antoko politika eto amintsika nanomboka androany. Io atrikasa io moa dia ambany fiahin'ny rafitra mpanaramaso ny fividianana na ICNI iarahany miasa akaiky amin'ny OIF. Eritona mahery kely mialohan'ny fifidianana eto Madagasikara dia efa manomboka mametraka ireo fitsipi-dalao ho avy ny avy ao amin'ny CENI. Manao atrikasa miaraka amin'ireo antoko politika ity rafitra ity nanomboka androany, resaka mikasika ny fomba fampitondrana mandritra ny fotoam-pividianana no tena resahana sy Sovela Bernardina mandritra zany atrikasa izay lazaina fa fankankevitra izany. Iarahana malala tokoa mantsy fa mandritra ny fotoam-pividianana izany hoe ny andro fampelezan-kevitra, ny andro fividianana ary ny fotoana andrasana ny valim-pividianana matetika no siny ny resaka mahaivaivay eo amin'ny samy mpanao politika. Zay a manentana mivory zareo a mifandinika izy a inona ny zavatra mety hifanarahana mandritra ny fotoam-pifidianana zany a mba tsisinona zavatra mihoatra, zay ny atao hoe code de bonne conduite. Mifanarahana zany hoe inona le fanarahana tokony atao, tokony fanaja ohatra ny rehefa ohatra ny ka mandritra ny campagne électorale, misy zavatra isan-karazany dinihany eo zany zareo no mifandinika mikasika an'izay, de mifanaraka izy a de mifanao soumis an'izay zavatra izay a de hoentiny mankaty amin'ny CENI zay zavatra izay a document fanampy ny CENI eo mifanaraha-maso ny fifidianana. Tsy miankina amin'ny hoe mpanao politika atsika fa ny CENI a manana fifandraisana iraisam-pirenena. Ny CENI Madagasikara zany tsy mandeha rery fa manana fifandraisana iraisam-pirenena, ka ao amin'ireny espace rehetrarehetra reny a efa miatra ao amin'ireny espace reny a ny code électoral sy ny code de bonne conduite, fa tsika ny tara zany a de mandrosotsika amin'izay zavatra zay, fa tsy hoe mpanao politika atsika akory ny hoe ratsy fa le instrument eto ampelatana sika no mbola tsy ampy zany. Manam-pahaizana roa mikasika ny fividianana avy amin'ny vondrony tamin'ny teny frantsay no nanafana ny atrikasa. Ity vondrony ity ihany koa no angatana anana sy vinaitana izany atrikasa izany izay aritra roa andro.